Atolotry ny ACM Radio anareo izao. Diso fety. Tantara indray miseho, nosoratan'i Iva Junior. Hovelomin'i Christophe Rabearimanana. Miaraka amin'i Lonjy Ravelosoa, i Volatiana Rajoelisoa, Sofaniry ary i Nanja. Mandray feo sy manatontosa. Nanja Razafindrakoto. Mandrindra ara-teknika. Mamy Arivony. Ao misy taratasy naterin'i Toto Seba ho antsika hoe. Taratasy? Taratasy inona koa izany? Io jereo fa vao tonga vao io koa aho io e. Nifanena tao am-bavahady tao izay. Maimaika koa moa izy dia tsy nandroso e. Ao hoe jerena a! Ah, fanasana mariazy izy izany. Mariazy? Fa iza koa no atao mariazy? Ndraso e! Huguette kely kay. Huguette iza? Ilay zafin'i Toto Sébastien e! Zanaky ny faravaviny. Sambasamba mba olona tsy fantatro izy izany. Ka izy koa ange zaza saro-kenatra be sady tsy dia tia mivoaboaka izay ka mety izay angamba no tsy ahaizanao azy. Zanak'i Benedictine re e! Dia rahoviana ity mariazy ary firy no asaina ato amintsika e? Andraso hoe jereko ilay daty e! Humm, afaka 2 volana eo izany. Fa toa olona iray ihany izy izany? Fa ahoana koa ary izany ataon-dry Huguette izany? Fa iray ihany ahoana e? Dia iza izany no handeha dia iza no tsy handeha amintsika roa? Ah, dia gaga aho. Nefa ange eto amin'ity fanasana ity dia hoe dadatoa solo mivady e! Io indray ilay toetran'ny havanao tsy laitrako ry Agathe a! Tia manavakavaka be loatra. Mino aho izao fa fihatsarambelatsihy amin'i Benedictine amiko fotsiny io fanasana soratany amin'ny anarako io fa raha ny tiany dia ny anaranao no nataony teo. Mitonia aloha ianao ry Solo a! Tsy fantatrao na hoe efa izay no nandaminan-dry zareo azy tany na ahoana. Ianao ity dia tezitezi-poana amin'ny tsy misy dikany mihitsy ka! Humm! Tompom-pety tokoa moa ry zareo dia izay hanaovany azy ao a! Ao fa rehefa mirava avy miasa rahampitso dia hakany amin'i Toto Seba dia hanontany azy tsara. Ô Dory Toto a! Aiza ô? Mandrosoa akia! Manao ahoana Toto? Salama tsara akia, ary nareo any manao ahoana? Salama tsara ka. Misaotra fa voaray ry Toto Seba ilay fanasana. Ahay, tsara akia izany. Ao akia makà mofo sy dite ao a. Mahatsiarotsiaro anao na io dia nanao dite kely e. Hum. Fa ny tsy azoko fotsiny ary Toto dia ny amin'ilay olona asaina. Hitan'i Toto? Misoratra aminay mivady ilay fanasana. Nefa olona iray ihany no misoratra ao. Tsy azoko. Fa olona iray ahoana koa e? E izy izany hoe nareo mivady? Ka izay indrindra no mahatonga manontany anao io. Ah, mety ho olona roa ko fa mety diso mpanoratra fotsiny angamba ry Benedictine a. Angamba moa izay no tena izy fa tsy haiko. Fa hatezerana neny solitao izay a. Hitanao ihany moa izy roa ireny fa tsy dia mifankahazo izay ihany. Fa hono hoa retsy ty, maninona moa izany fanasana ny mendrihan'ny solo izany no natao olona iray ihany? Ka maro loatra ry Neny a! Efa be no asaina dia ze ambiny taty afara no natao tsiraidray avy. Benedictine a! Havana akaiky ange izy mivady e! Zanak'anadahiko ihany i Agathe, maninona raha tonga dia izy mivady no natao tany? Le solosolonareo indrindra no tsy tiako akany raha ny tena marina e! Fa ahoana? Hum, tsy tiako fotsiny ry Neny a! I Agathe tsy olana satria rahavaviko izy, fa le vadiny iny no tsy azoazoko. Tambanimbanivohitra nefa misehoseho mahaihay. Hum, tsy tiako e! Andray! Nefa ange ka nasainy daholo nareo telomianaka tamin'ny fanambadian'iny lahimatoany iny e! Tsy nahavany hoe ianao na ny vadinao irery ihany no nasainy. Tsoriko aminao ry Neny fa fitsaram-belatsihy no nankanesako tany a! Ary tahotra an'i Celestin vadiko. Tena mbola tsy miova mihitsy ndry ity ry Benedictine ka! Sao dia mbola ilay resaka mariazin-janany iny ary no mbola ankalandry azy e? Ie. Ataonao fa tsy narary moa ny foko tamin'iny? Natao hoe hisy fiaram-pianakaviana hitatitra, dia tsy ny fianakaviana akaiky aloha no taterina fa le vahiny avy lavitra. Dia teo! Ny andro teo fotsiny adiny firy? Nony tonga tany amin'ny fety efa fotoana fisakafoana no tratra. Ka nareo kosa ange efa notenenina hoe sao dia handeha aloha fa fa ianao miaingitraingitra tsy te hifangaro amin'ny olona no nakany anareo farany e! Ary efa nazavainy hoe misy fiara malalaka any amin-dry Clémentine fa ianao no nidongy tsy te hiaraka amin-dry zareo. Aa! Rehefa tsy manaja ahy ry Neny dia tsy hajaiko koa. Maninona raha naterina taloha izay dia mba tany ny andry? Sady tsy mila ny solany amin'ny mariazy Huguette koa ka! Iny ve izao ahay na hitazona sotro rovitra aza tsy ho voatsindrona ny lelan'iny? Maika moa fa mofo mamy tsy hamparary kibo azy! Fa atao inona daholo ireto akanjo be dia be ireto ry Agathe a? Anoharako re ry Solo a! Mifidy ny akanjo hoentiko amin'io mariazin'i Huguette io aho. Hum, dia ahoana tokoa Toto sy Heba taminareo niresaka momba an'ilay fanasana? Mety diso fanoratra angamba hoy izy ry Benedictine tamin'ny nanao azy. Za aloha tsy maintsy mandeha amin'io e! Tamin'ny eny fily kely aza izy telo mianaka niara-nasaiko daholo ko nahoana rehefa ny azy dia olona iray ihany no asaina? Aa! Tena tsy lasa izany a! Dia tsy mba afaka ny hifandefitra mihitsy ve nareo mihoatra ireto e? Raha ohatra ary ka hoe tena olona iray ihany no mandeha, dia iza izany no handeha amintsika roa? Za! Sady mba solontenam-pianakaviana avy amintsika. Hum! Raharaha tokoa izy ity ka! Andeha za, lozanao. Andeha ianao, lozako. Ka ry dikta mihitsy no manaotao foana e! Sady olona efa tia manambony tena no mbola manavakavaka ihany. Eii! Efa toetran'iny dikta dikta iny re zany ry Solo fa ze sahy nasaina a! Fa mba mety aloha ve ity robe mavomavo ity e? Ataovy an'ry mangamanga sy volomparasy ry e! Ny ahy zao lobaka volontany sy velondrirana mainty tergal vaovao iny no anaovako. F'ity rangahy ity ve tena andeha any marina e? Fa nahoana moa? Aa, za no mandeha fa tsy ianao. Oh do e! Za no mandeha fa tsy ianao. Na hisy varatra mipoaka avy any Ambato aza tonga eto, i Solo tsy maintsy mandeha. Mirediredy. Manao ahoana akia? Tsara akia fa misaotra. Inona akia ny vaovao anareo aty? Izao manomana mariazy izao akia. Tena manahirana be anie izy ato e. Tsy misy zava-pantany na ny havia na ny havanana. Ee, fomba ny amboalohany ihany akia io somary sahirakirana io fa rehefa zatra izy tsy maninona tsony a. Fa hono tokoa akia ry Dicta. Hoe ahoana? Manahoana tokoa moa ny isan'ny olona asaina aminay mivady e? Misoratra aminay mivady mantsy ilay fanasana nefa olona iray ihany no voasoratra ao anatiny. Dia ndry izany akia ny mandeha raha izany a! Zanaky ndry ihany koa ange Huguette e! Azoko tsara ange ilay izy e! Fa tena mba alamino tsara akia fa tena mampiady mpivady mihitsy ilay izy ka! Solo koa midrikina te handeha nefa izaho koa te ho any. Efa hoe ndry io akia ny mandeha a! Avelao any Solo! Valim-pidinana fiakarana. Tsy azoko. Hum! Ataonareo fa nahafaly ahy moa ilay nataonareo taminay tamin'ny mariazin'i Fily kely zanakareo? Dia mbola iny resaka iny foana ve ky ry Dicta no anaovanao an'i Soa loatra izao e? Nefany ange efa nomena fanasana iray nareo telomianaka e! Aa! Tsy te hahalala an'izany akia Agathe a! Ndry ny fantatro dia izay! Dia tena tapa-kevitra ny handeha ihany moa ianao ity ry Solo a! Tahaka anao midongizina handeha io ihany e! Za efa vita ito fa ianao sisa no andrasana. Ny aza hitako ka tsisy toerana ho anao any fa toerana ho an'olona iray ihany. Eo aloha mba ampiakaro kely ity fermeture ny akanjoko ity fa tsy. Ao ary e. Hum. Tery loatra koa ity akanjonao ity izany ka. Fa tsy misy hafa ve e? Ko ity mba tsaratsarako. Tsy maninona izany re io a! Hay, iza koa ary izany? Allô! Hay Toto Seba? Ie, efa miomana mihitsy izay io ka. F'nareo efa aiza? Hay, ndao ary fa ho avy izay e. Ahoana hoy Toto Seba? Efa any amin'ny commune hono ny olona, miandry ny maire fotsiny sisa. Haingana ary ianao sao tara eo e! Sady ianao koa ny vavolombelona any ka manahirana raha tara a! Ndao ary e! Fa mbola aiza foana ary ry Agathe no mbola tsy tonga ihany e? Eny hoa, ny raharaha ity efa manomboka. Ny sonia mila an'i Agathe. Hum, izay ny ahy no tena tsy laitrako amin'izy iny ka. Io diso fotoana io. Hum, andraso fa antsoiko vetivety fa tsy mety izao ka. Allô? Fa aiza akia nareo a? Ny raharaha ato efa nanomboka elaela. Efa hanao sonia. Eny hoa. Aiza nareo fa tara e? Aiza hono ry zareo? Efa miakatra aty ambony izy roa kay. Roa? Hum, mbola nandeha ihany izany Solo. Fa angaha efa ela nareo no nanomboka? Ie, tsy teo amin'ny fefak'adiny teo. Fa angaha koa akia mbola nandeha ihany ity Solo a? Shh, ka midongisina be izy ka ataoko ahoana ary? Mipetraha amin'izay nareo ry Agathe a! Eto mbola misy malalaka ry Solo a! Za eto aloha. Manao ahoana nareo? Salama, fa dia naninona loatra nareo no tara be e? Ka mbola niandry ny fikenonkenonan'i Agathe tao sady ilay fiara koa matimaty foana teny an-dalana e! Nen'ny olona izao efa 505 ny fiara ampiasaina fa nenareo mbola iny deux chevaux kely iny ihany. Eii, inona ananan-dry zareo re ry Dicta a! Nareo aza tsy manana fa mbola mikambana amin-dry Rapa. Ehe, fa tsy fantatrao angaha ry Solo fa olona iray ihany no misoratra ao amin'ny fanasana anareo a! An? Dia nahoana no mbola nareo roa no nandeha? Ka ilay izy tena mampiady mpivady mihitsy fa samy midrikina te handeha avokoa izay satria tena fianakaviana akaiky be koa. Sady mety diso nareo fa tokony roa ange no ao e! Sh! Raha tsy neny nandresy lahatra ahy aloha dia tsy namboariko ny toerana e! Nga ataonao tsy tadidiko ilay tamin'ny mariazin'i Fily kely iny? Ie ary mangina amin'izay aloha e! Dia dia ity mba tazomy kely ity kopetrako ity fa handeha hanao sonia aho. Ity ry Solo a! Eto aty e! Afa-baraka! Loza! Fa misy inona akia? Rovitra akia ny akanjoko a! Mipika ilay fermeture! Afa-baraka tsika mianakavy. Efa notenenina tany an-trano hoe aza atao tery be ny akanjo entina fa ee. Omeo ahy kely ry Toto Seby iny salampinao iny aloha. Loza ity marina. Ty ary e, dia atao ahoana io? Tsy maintsy mody za no misolo akanjoko inona indray. mihitsy ianao ity ka. Za ve moa nanampo hoe ho rovitra tany ity akanjo e? Efa notenenina hoe tery be ilay izy fa ovay e! E! Zao tany aminao daholo ny mason'ny olona tao. Shii! Ianao koa izany ohatran'ny hoe mbola tsy azo tsampona ireny hatrizay niainana. Dia ataovy malaladalaka ny akanjo anoloana an'iny e! Aa dia malalaka be kosa aloha tsy lasa e! Ity misy fa malalaka sady manifinify fa asiako fehikibo fotsiny ity dia vita. Izao. Hitanao izao? Dia raha voasaringotry ny zavatra any moa iny dia mba ahoana e? Ty izy manifinify sady ohatry ny moustiquaire ty. Aii tsy maninona izany io e! Sady ity izao mety tsy hisy mpanana any. Voile fleuri no anaran'io fa tsy moustiquaire-nao izany. Ampiako an'ity satroka voile misy volon'akoho ity tonga dia ao tsara. Misy olona ho tara amiko indray izany any anio. Aa, ndao ary fa tsy eo no mirediredy eo ka. Andraso kely fa hiantso an'i Toto Seba aho hoe efa aiza ry zareo. Allô? Ay Dicta! Aiza akia nareo izao? Izany ve? Andao ary fa ho avy izay e! Andao haingana ry Solo f'efa manomboka hoy Dicta ny lamesa a! Aa, soa ihany fa atsy ambadika atsy ny eglizy. Ndao, aza adinoina ilay valopy omena an'i Mopera a! Sao dia any indray vao hifampitadiavana? Efa tonga ao ve ry Agathe ry Dicta? Ie, ry aoriana indry ry zareo. Ry akaiky ny varavarankely ry e. Hay e, ndraso omeko famantarana kely izy fa efa tokony hiakatra ery hanome an'ilay valopy fisaorana amin'i Mopera. Agathe, ilay valopy! Valopy! Ndana amin'izay! Inona moa izany tenenin'i Toto Seby izany e? Ilay valopy hoy e! Ndana amin'izay! Hay tokoa moa, saika hadinoko. Dia ahoana moa no teneniko eo ry Toto? Manaova teny fisaorana akia dia omeo azy iny valopy any aminao iny ah! Malaky! Hafaliam-po efa tsy inona akory, izay ah! Ah, noho ny fandaminana moa dia miala tsiny aho raha handray fitenenana kely eto e! Misaotra be dia be anao izay Mompera noho izao fahatanterahan'izao fanamasinana ny fanambadian'i Gervais sy Huguette izao. Ka noho izany dia ankafaliana no anomezanay fianakaviana anao an'ity valopy fisaorana ity. Tsy hoe karama sanatria akory izy io Mompera fa hafaliam-po ka raiso re e! Kely fa ny fo manolotra no mameno azy. Arahabaina ry zafikely kisany ah! Dia marina tokantrano ary fenoin'ny fahasoavan'ny Tompo hatrany anie ny tokantranonareo. Arahabaina akia ry Gety kely a! Tonga soa amin'ny sehatry ny fanambadiana akia ko! Hay, vazivazy akia izany a! Marena tokantrano, ho arahan-jazalahy sy zazavavy akia. Arahabaina retsy ry zanako isany a! Dia mahaiza mifandefitra foana e! Zay ry Gervais sy Huguette a! Tazanao ihany ve ny fiaran-dry Toto Seba teo? Tena efa any aloha be any a! Tsika ange izao no faran'ito filaharana ito e! Fa angaha kosa ry Dicta dia tsy nahita toerana fanaovam-pety raha tsy aty alavitra be aty e! Fa hitanao angaha izany toerana lazainy teo izany? Aa, tsy dia arako loatra aloha ilay izy fa hoe any Belalitra any hono e! Mba lavitra ka! F'iza koa ity? Allô? Ie, ato aoriana ato izay ka. Amin'ny faran'ny filaharan'ny kortezy. Eh, manaraka anareo. Fa ahoana? An? Ry lanitra ô, tena afa-baraka amin'ny mopera. Dia ahoana? Eny ary ry Toto a. Tratranay amin'ny be lalitra any izany nareo e. Iô. Fa ahoana hoe no toa taitra be ianao? Afa-baraka fa niantso an'i Dicta teo hono mopera nilaza hoe nifandiso ny valopy tokony homena azy sy an'i Huguette. Tena andro miditra koa ity androany ity ka. Dia ahoana izany? Inona fa dia tsy maintsy miverina any am-piangonana any izany hanolo azy f'inona indray? Andraso jereko tsara ato anaty kopetrako ato ilay tena izy. Toa tsy ato ry Solo a! Fa very ve sa nankaiza? Aha, jereo tsara re fa aza mikoropadropaka be ohatran'io e! Tena tsy misy ato e! Ah! Tena adino any an-trano ilay izy. Shh! Fa angaha tsy noentinao e? Tsy misy an'izany aty amiko fa ndao hiverina any an-trano dia ho any amin'ny mopera fa tara e! Mba tsy hoe ry Toto Seba sao dia efa tonga any e? Andraso ary. Allô? Toto Seba? Aiza ho aiza nareo zao? Ah, zay efa akaiky ka. Ie. Dia ahoana ny toeranay? Hay. Eny ary. Tonga dia miditra izany? Ie, misaotra Toto a. Hay tonga dia maka toerana hono tsika fa izy dicta mbola mandamina ny sakafo sy ny olona sasany ao. Nisy nihoatra amin'ny tokony ho izy hono mantsy ny isan'olona. Hum, rehefa tonga any dia izay e. Fa efa nohamarininao tsara ilay valopy sao dia diso indray a! Hay efa ito re e. Fa angaha aty no misy an'izany toerana izany? Ie. Hitanao re ry misy fiara mijanona re ry e. Io ilay izy. Hay, eny tokoa. Ary efa maresaka be ato izany an! Ndao hiditra fa aza mihanahana eto ivelany eto ka. Dia aiza izany latabatra misy antsika? Fa angaha tsy misoratra ao anaty fanasana e? Tsy misy an'izany ato e. Ndao ary hijery hoe aiza ry Toto Seba dia eny no mipetraka e. Izy ary ery sahirana be fa ndao rangahy hitady izay malalaka fotsiny fa mifindra teo rehefa avy eo a. Sady fianakaviana daholo ny ato ka tsy misy mahamenatra izany. Zara ary mba mifankafantatra amin'ireo mbola tsy hay. Ndao ary e! Ry kay! Somary takotakona kely sady tsy dia mahita tsara an'ireo mpivady vao. Fa ahoana koa ary izany? Ao maka toerana ary. Dia aiza izany ny toerako eto e? Toa tsy ampy iray ny toerana. Tena mpihatsaravelatsihy tsy vanona mihitsy ny rahavavinao iny ka! Mody hoe efa nalamina ny toerana nefa inona akory no eo? Dia ahoana ary izany? Sa mampitadiava seza hafa re a? Aa, aleo hipetraka eto amin'ny tany eto mihitsy amin'izay hitan'ny olona tsara hoe tsy manaja ny fianakaviana izy. Tsangana teo ry Solo fa mahamenatr'olona. Azafady madama, fa misy olana ve? Aa, tsy izany madama fa tsy ampy ny seza dia tsy nahazo toerana aho aty ramosehako ity a. Na za koa aza ange tsy nahazo toerana fa nitady seza tany ivelany e. Ty aza etude fa somary migodrogodriaka be ihany fa hiafiafiana kely e. Fa dia hipetraka eo ambany eo ve ianao ramose a? Avelao ho eto e. Efa nampoiziko koa ange fa tsy maintsy hisy an'izao aty e. Ramatoa tsy vanona. Moramora ry Solo. Reto olona nasain'i Dict reto aka. Fa ahoana e? Ka toa be tsy mahalala fomba ireto izy ko. Jereo izao iretsy olona mifanila latabatra amintsika iretsy. Mameno sachet daholo ny ataon-dry zareo. Tsy ampy iray maso valo tonga dia tsy misy ny eo amin'ny latabatra. Ka zay le fomban-drazana zay tsy hita zay maharatsy azy hono ny tanora e! Sady aza milaza loza ramatoa ty fa na io madama anilanao io aza manao an'izany a! Eto ambany eto aho dia mahita azy tsara manisika an'ireo tavy kely ao anaty sachet. Tsy dia lava koa moa ity saron-databatra ity dia miharihary toy ny vay an-kandrina ny ratsy ataony. Izany e! Fa tena tsy fianakaviantsika ireto fa mety an'i Gervais angamba. Hita mihitsy hoe tsy dia zatra mamonjy lanonana. Madama, iny fa lasa mody ilay ramose teo akaikinao teo. Sao dia afaka mipetraka eo ilay ramose anao? Eny tokoa akia. Solo a! Io misy seza malalaka fa mialà teo. Ah, mba izay ahay. Fa nareo moa izany fianakaviana akaiky sa? Ie, ny vavy nalaina vady izany no avy aminay e. Ay! Nenay ilay lehilahy, sahala ny hoe fa Voahangy aloha ny anarako e! Sao mantsy mba mifankahita any ho any ihany tsika ko. Za kosa ny Solo dia izy no Agathe vadiko. Hum! Izany eo ihany fa tena mafy koa izany hena izany an! Za vao saika hiteny tena tsy laitra ka mafy be! O ry Agathe a! Mba jereo ity fitazomany an'ilay hena. Tsy mba raisiny amin'ny sotro rovitra farafaharatsiny fa dia raisina amin'ny tanana. Za zeto mba gaga. Hum, tena tsy laitra ka! Mafy be! Loza! Inona koa ary ty ataon'ilay ramatoa ty e? Jereo raha tsy nipitika ety am-biliako ilay hena mbamin'ny solonifinao. Heveriko fa tena nify hay kay solony. Oh, tena zafady amin'ny feo azo fananiko iny a. Tena tsy nampoiziko hoe mipitika hatrany ambavako ny hena sy ny solonify. Ilay izy koa oza kena be tsy laitra. Eto aty ilay solonify e. Eny fa tsy. Ahoana akia? Efa milamina daholo ve ny sakafon'ireo olona nasaina e? Ie, fa ny ery amin-dry dadan'i Gervais sao sisa mbola tsy nahazo sakafo. Dia ny ranom-boankazo eo koa efa somary efa lany. Fa efa tazanao ve ry Agathe teo e? Mbola tsy nahita an'izy mivady mihitsy aho mantsy. Na za koa aza ko. Tsika koa moa somokotra amin'ny fandaminana dia tsy nahatsiaro azy. Andraso hoe antsoiko. An, kamo be aho hivezivezy eo. Allô? I Agathe e? Efa tonga ve ky nareo? Hay ve! Efa nahazo sakafo? An? Ao fa asaiko anateran'ny ankizy ato nareo e. Fa latabatra aiza no misy anareo ao? Hay, eny ary e. Ah, efa handeha akia ry bebe Clémentine mivady avy eo dia tsy maninona mifindra eo aminay nareo ah. Eny akia. Hay, miala tsiny fa sahirana be izay ato mandamina fa misy asa nifandiso dia izao mikorontana be izao. Eny ary e. Aiza hono izy roa ry Neny? Efa ao hono akia. Fa tsy misy sakafo hono eo amin'ny latabatra ry zareo fa lany hono. Tapitra angonin'olona anaty sachet hono na ny hena na ny vorona natao laoka teo. Hum, izay zavatra izay mihitsy ny ahy ilay tsy laitrako. Dia avy eo misy tsy mahazo sakafo dia ny tompom-pety no mahazo tsiny. Mba tsy dia ampy kosa izany décoration an'ity efitra ity izany ka. Efa amin'izao vaninandro izao ve re olona dia mbola mampiasa guirlande ihany e? Ko raha tsy krismasy izy ity ko. Fa mba iza koa ary nanao an'ireny e? Na za aza mba gaga ko. Nefa ange dia tena saika naka olona mihitsy izay fa tsy nety ny fianakaviana e. Zao le te hanao zavatra nefa tsy mahay akory. Na ny fandaharana an'ireto olona aza dia mikorotana be. Ohatran'ny tony be ireo olona nasaina. Ka samy mitondra ny namany avy daholo ko. Zara aza misy fety mba hanararaotana kely ko. Zay ilay fomba mahakamo. Fa dia tsy nahita toerana hafa ankoatra an'ity mihitsy ve raha tsy taty alavitra be taty e? Sady amin'izay koa toerana tsy dia tsara loatra. Na ratsy aza ve moa ki afaka hanao inona isika fa tsika aza tsy tompety fa mba fianakaviana manotrona dia zay ko. Tena efa nampoiziko mihitsy hoa ny hafitsok'iny rahavavinao iny ry Agathe a. Miseho be saina izay mantsy hoe mahavita nefa zavatra ohaka be tahaka an'izao no aseho olona. Dia ilay izy hoe fetim-pianakaviana angaha no nahatongavako eto fa raha tsy izany dia tsy tonga taty mihitsy aho. Fa nareo moa izany mipetraka eto ihany? Ie, mipetraka eny Marovilany eny izay ka. Hay koa sakay eto akaiky kely eto ko. Izay indray avy any Ambohitrimanjaka. Hay tena avy lavitra be any kay! Mbola misy toaka ve ao e? Mbola tsy mahatosika ahy le teo a! Moramora ry Solo f'efa manomboka mamo ange ianao io e! Sady mbola hitondra fiara koa ianao rehefa avy eo. Ka inona ny olana e? Ka inona ny olana e? Moramora hoa sao dia handoa eo ty ianao ry Solo a! Jereo f'efa mihoakoaka ohatran'ny inona hanala baraka antsika eto ka! Ohatrinona? Fa angaha tsy mahazaka toaka izy izany e? Ie. Matetika mandoa izy io rehefa tena mamo tapiny. Humm. Tena ela koa izany fizarana gâteau izany ka! Izay efa maika hody. Mbola vao amin'ny firy izao ry Madame Voahangy a? Mety afaka kelikely eo ngamba. Ah, fa izany eo ihany fa aiza foana ary ilay olona hanampy an'ireto vary ireto? Toa tsy ampy antsika eto mantsy ilay naroso teo ko. Aiza maika re ry Madame Solo a! Efa reny izy. Ary tsy hena intsony aza izy izany fa tena vorona mihitsy ko. Eny hoa. Ity izao misy elany dia feno. Aleo ito alaiko ka. Merci e! Merci lesy zandry kely fa misy tsaky milay be tonton Solo a! Oka kosa re ry Madame Voangy fa mbola misy tsy nahazo ange miray latabatra amintsika nefa dia raofinao daholo ilay izy e! Ka hifandrombahana aza itoko. Dry, ary misy manofahofa tanana ange ry izany e! Toa manondro anao izany ry Madama. Aiza? Ry e, eo amin'ny varavarana eo. Eny tokoa ki e! Zanako, avia amin'izay e! Hay kay mitady anao, fa hanao inona aty koa io zaza io? Sa tara? Hum, tsy tara fa haka zavatra fotsiny ka. Efa ao ve ry Dadatoa Lipo? Hay! Eto aty ary ilay sopera be io fa asiako an'ity vary ity. Dia ilay sopera kely iny koa ataovy eto asiako laoka. Haingana moa kia! Andray! Tena tafahoatra loatra kosa akia izao ry madama a! Tena nanafaranao olona avy any aminao mihitsy ve haka sakafo eto? Hum! Ataoko efa izao daholo ny fanarahana teo fa ianao no mety tsy naharaka. Tsy haiko na tsy tonga tany aza. Dia alaivo koa ireo hena amin'itsy latabatra etsy akaiky itsy fa toa nofonofony be daholo ireo ko. Tonga dia alao fa elaela ihany no nahatsikaritra an-dry zareo fa tsy mihinana intsony. Ndehana! Hum, tena aleo andraisako fepetra kely mihitsy fa tena henjana izany tsy fahalalam-pombanareo ato izany. Azafady kely ho antsika rehetra ato ange e! Marina fa misy an'ilay fomban-drazana tsy hita izay maharatsy azy an! Fa mba tsinjovy re ry havana ilay olona mpiray latabatra amintsika fa mbola misy tsy nahazo anjara sakafo a! Toa efa misy mampirina anaty sachet sahady nefa mbola maro ireo tsy nahazo. Mba tsy hitenenako hoe misy efa nivatsy sopiera mihitsy aza. Mba hampilamina an'ity mariazy ity no anaovako an'izao. Misaotra indrindra e! Mazotoa daholo ary ô! Afa-po tsara ianao e! Tsy azoazonao mihitsy ny ianao raha tsy nilaza fa misy mitondra sopera ato. Fa angaha moa lainga no teneniko teo? Nareo no efa entin'ny fahazaran-dratsinareo avy any dia aty amin'ny mariazin-janakay aty no manapatra ny tsy fahaiza-miaina. Moramora ity vava e! Sao dia efa mivadika ondana sa very tadidy ianao fa tsy mariazy izany ito fa vodiondry no sady fetin'ny taranaka. Ary efa nifanarahana tamin'ny fivoriana tamin'i Hery ny fa afaka mitondra sakafo mody ny taranaka lavo-bodiana. Inona? Fa fetin'ny taranaka ahoana? Fa angaha tsy hitanao any izy mivady? Tena tsy hitako any e! Efa nanontany an-dry Nenitoa Mara koa aho fa tsy nahita an'izy roa mihitsy hatramin'ny nahatongavany teto. Na ilay fiaran-dry zareo koa aza tsy eto an! Fa lasa aiza ary? Hum, ao hoe andramako antsoina indray. Allô? Fa aiza akia nareo fa efa mitady anareo izay sy Neny a? An? Aiza tsara hoe? Aty be ahitra akia fa tsy any be lalitra zany a! Maty ary tany aman-danitra. Dia ahoana? Loza koa akia izany. Ie. Ao ary haniraka akia izany haka anareo e. Tena loza akia izany. Fa misy inona akia? Any Belalitra hono ry zareo. Diso fety fa tao amin'izany fetin'ny taranaka izany izy roa no niditra. Nataony fale mariazy e fetin'olon-kafa. Andraso fa haniraka an-dry Rapa haka an-dry zareo any ka. Fa fetin'ny taranaka ahoana ity e? Taranak'i dadabe tsy milavo lefona ity fa tsy izany mariazy mariazinareo izany. Tena afa-baraka marina. Hitako any jerijeren'olona be. Olanareo mivady izany fa tsy ahy a. Ny fantatro a, dia vita soamatsara ny fetinay. Zay fa angonina ny entako aho fa hody fa mbola aiza ity Ambohitrimanjaka? Tena nanao tao foana taty amin'ny fetin'olona marina marina. Afa-baraka tanteraka. Mitafy henatra tsy nohamatana. Fa iza koa ary solo teo e? Odry! Nga tsy hitanao io mitrosona eo amin'ny toeram-pandihizana eo io? Loza ray, loza roa. Ah! Oh, solo a! Solo! F'inona ty ataonao ty e? Ndao hiala ato fa hay diso toerana tsika fa fetin'olona hafa ty. Fa fetin'iza a? Angaha tsy mariazin'i Huguette ty e? Tsy misy miala izany eto Rasta a! Inona indray koa re ty e? Andao re ry Solo a! Aza mitrosona io fa maloto. Jereo raha tsy feno an'ilay lohanao ny lobakao. Andao ry Solo handeha fa afa-baraka tsika Solo. Mba mijerijerena tsara ihany ry madama ny manaraka fa zao ataon'ny olona fanalana fotsiny a. Oh ry Solo andao moa e. Etsy bataiko ianao. Dia aza mitambesatra be amiko fa tsy zakako ianao ka. Ndreky ko. Tena loza hafa indray koa ity fa tapaka ny tadin'ity kopetrako ity. Mivoraka tato daholo ireo hena mba nataoko tao anaty sachet kely. Loza. Avelao eo fa tsy hitsipona an'ireo intsony aho ka. Andao re ry Solo a. Tompo ô, fa dia inona mihitsy re fahotana mahafaty vitanay no dia baraka be tsy nisy toy izany no azonay androany e. Oh! Io fa navoraky ny andro niditra ny nafenina. Nenay noho ny halaviran-toerana no namenoana alina. Nenao ity tena fahazaran-dratsy araka ny teninao. Tsy. Tsy haiko hoe tsiny sa tojo sa inona tsy mahazo anareo fa dia eh hiafiafy eo akia ny henatra sy ny baraka. Mitonatonana sady manala baraka tena aty amin'ny fetin'olona. Lasa sy ny sopera beko e! Efa antsasak'adiny izay no nahatongavanareo teto fa mbola tsy naheno resaka avy taminao ary Agathe a! Fa inona marina no niseho tany e? Na za koa aza efa saika hanontany hoe inona no tiana hahazo anareo. Agathe a! Aiza ary izato eritreritrao e? Tena tsy haiko ry zareo na tokony hifaly na tokony hitomany na tokony ho tezitra na ahoana fa tena baraka niraofina tamin'ny gony maro be no azonay tany. Fa ahoana e? Tantarao kia! Zavatra nataoko efa tsy haiko intsony. Soloko etsy andaniny nanondrana tany. Tena tsy haiko intsony ry reto a! Mety tratran'ny ozon-drazana angamba fa tena niloloha tsiny tsy nibaby henatra ary tena mivimbina baraka be mihitsy izay mivoaka avy tao amin'ilay fetin'olona. Mbola mampaloloha ahy foana ny mieritreritra azy hatramin'izao. Poa! Poa! Ity aloha misy jus dia sotroy dia tantarao e! Sady efa tonga soa ato amin'ilay fety tena izy nareo k'inona intsony no mampiasa saina anao eo? Sady mbola tsy tara anefa vao nanomboka vao teo ny fizarana sakafo e! Zao ary e! Tena izany ve re tsy ny zava-niseho tany? Eny hoa! Mahagaga tokoa izany fifandrifian-javatra izany an! Ka nareo nilaza hoe tsy ao anaty efitra sy hoe any ambadika fa hoe nandamina kely ny tsy nahataitra anay. Moa koa tonga teo tokoa le ankizy nanao hoe hanatitra sakafo nirahan'i Nenitoa Seba. Tena afa-baraka tany akia tsika raha izany ka! Takotakona ihany koa ny toerana nisy anay tany e! Tsy dia mahita loatra an'ireo mpanambady. Ilay ramatoa teo aminay koa mbola nilaza fa fianakaviana avy amin'ny lahy. Izany rehetra izany no tsy nahalalako hoe diso toerana izay. Solo koa tsy naheno tsara fa hoe aty Beahatra ilay izy. Tena loza akia ny nahazo anareo ka! Marina e! Tsy haiko na tokony hanao ahoana izany fihetseham-poko izany ka! Fa mbola any foana ny saiko. Tena nahasahiko niteny an'ireo olona nitondra harona sy misakafo e! Za tsy rony tsy ventiny tao indray no miseho je suis. Solo koa avy eo mbola manampy trotraka ihany, mamitapina ohatran'ny inona. Avelao any akia izany fa efa tonga soa ato amin'ilay tena fety ny Riko a! Ndao handihy, amin'izay afaka izao fiasan-dohanao izao. Ndao kia! 25, 26, 27, dre, f'aiza ny telo? Ndraso soratako kely. Vilia tsy ampy telo an, vilia bakoly kely fotsy iray an, dia Duralex lehibe roa. Hum, izay. Dia ireto sotro ireto koa izao mandeha tsifirifiry moa izany ireto fehezana ireto? Ah, mandeha tsifolofolo. Ndraso isaina izany. Folo, 20, 30. Dia ireto izao tsy ampy folo fa firy? Isa, roa, telo, efatra, tsy ampy enina. Ndraso indray soratana izany. Sotro tsy ampy enina. Fa inona izao zavatra isainao tsy mety vita ato izao e? Manisa an'ireto sotro sy vilia nampiasaina tany amin'ny mariazin'i Huguette ireto aho e! Naterin'ilay mpanampin-dry Dicta teo manko ireo omaly fa kamo be aho no nanisa azy. Dia ahoana? Misy tsy ampy e! Misy tsy ampy? Hum, fa mbola anontaniako amin'i Benedictine. Hum, tena loza ary tena baraka be kay ny nahazo antsika tamin'ny sabotsy teo iny a! Aza asiana resaka intsony re eny ry Solo fa tena mampihoron-koditra ny mieritreritra azy a! Raha nampigadra angamba ny fahafaham-baraka dia efa nigadra mandra-pahafaty tsika. Eh! Fa ahoana ihany ilay famangiana an'i Bozafy iny e? Hiandry an'ilay zaza haniry nify indray ve vao ho avy hamangy azy any? Saika hiteny aminao mihitsy aho hoe maninona moa raha androany e? Hijery an'izay vilia izay any amin'ny dict tsika dia mamatana mamangy an'i Baozafy. Tsy maninona ka. Sady handefa an'ito taratasy ito any amin'ny paositra ihany koa aho io. Mba omeo penina kely aloha hanoratako ny adiresy vetivety e. Io ambony latabatra io misy. Fa hono hoa? Hum? Tsika izany efa mety hoe atoandro be vao hody na folakandro mihitsy aza an! Ko maninona raha mba misakafo any amin'ny resto e? Tsy maninona ka! Fa efa miandry anao aho an! Teneno aho rehefa vita homana ianao. Ohatray, fa ahoana koa ity datinao ity izany? Mbola mahatsiarotsiaro ny taona 90 ve e? Efa janoary 91 izao ry Solo a! Ovay io! Allô? Ie, manahoana akia ry Dicta a? Salama tsara akia a! Ie! Vao saika hiteny mihitsy aho hoe misy an'ireny viliako ireny mbola tavela any kay ndriko ny antso. Ahoana tsara hoe e? An? Inona indray re ity e? Eny ary akia a! Sady efa ho any aminareo any izay io dia mifandamina e! Iô, ie. Humm, ok. Huff, ahoana koa ary izany? Fa misy inona e? Ka hoe mifandiso indray ange ilay valopy tsodrano sy ilay valopy famangiana amin'i Bozafy e! Fa ahoana no nahalalan-dry zareo an'izany? Ka ilay valopy ihany izany ilay hamangiana amin'i Bozafy. Dia efa nasiako anaran'i Bozafy ny ao amin'ilay valopy mba hanavahana azy amin'ilay Andry Huguette. Ao hoe io kopetraka eo akaikinao io jereko azy tsara. Ty. Hitanao ty? Ito. Ito ilay tsodrano tokony hoe omena an'i Huguette. Tena afa-baraka an'ilay zanako aho marina mafy. Miomàna ianao dia ndao hanolo an'iny sady haka an'ireo vilia sisa tavela any e. Tena mila mitandrina akia amin'ny manaraka. Sao mantsy mbola ho tojo an'ireny olana teo ireny indray. Tena marina akia izany a! Raha izay henatro tamin'ny sabotsy teo izay a! Tantaraina ka mora fa tena na ny angivy aza akia mbola mamy a! Hitako ndry tsy nahateny intsony rehefa tonga tamin'ny Beahitra. Aleo ihany akia manontanintany foana amin'ny manaraka fa tena ratsy ilay teo ka! Tena marina.